Ny tafikendrany masiny ny détachement marine tao nosy be ny alatsinainy teo tamin'ny fotoana ihany koa natratrarana sambo iray hafa mitondra lasantsy eny amin'ny telopolo bidon zava-pisotro mamamy moa maro karazana efa eny anivo zandarimerim-pirenena ny fanadihadiana mikasika izany anara-barosoasy andry rarimanana mpanamory miisa telo sy mpandeha roa amby roapolo izay nahitana zaza enina sy vehivavy bevoaka iray no tratra nentiny botry iray saika iondrana antsokosoko ho an'ny Mayotte ny aliny efatra amby roapolo oktobra teo miaraka amin'ny lasantsy fito amby efapolo bidon sy vanila enina kilao manodidina ny kratera dia ny ho any andavabatoko izy ireo noho izao saro ny tafika andranomasiny detachement marine nosy be izao rehefa nitoy ny fisafoana tany antoerana tamin'ny oalo ihany dia nahatratra sambo lakoka iray nitondra lasantsy enina amin'ny telopolo bidon sy zava-pisotro mahamamy maro karazany niaraka tamin'ny sakafo ihany koa ny tafika andranomasina ity farana izay mikasa hitatitra olona antsokosoko ho an'ny Comore indray ary mbola nikasa aka olona ao an-tanety be ihany koa noho izao tratra izao manafatra izahay mpitondra fanjakana mba hagnara-dalàna atsika ary tsy azo atao ny manao clandestin zany a ratsy zany hoe ny olona mivoaka eto tokony olona mahazo lalana ary mbola manafatra zay fa hoe tsy mahasoa nareo mihitsy a zany ataoko hoe manao clandestin zany rarany lalàna zany a ary tsy azo atao hoany zay olona manana heritreritra ataoko hoe servoany zany a dia mbola mampitandrina zany zahay mba hijanona amin'izay zavatra tsy ara-dalàna zay dia mbola mampitandrina ao andreo zay olona alem-panahy manao an'ilay trafika ilisita ny ressource naturela zavatra tsy azo atao zany ary tena entitra ny mpitondra fanjakana eto an-toerana amin'izany fanaovana antsokosoko zany hoe ny ara-pirenena zany noentina avy atrany teny amin'ny CNRO misy ny detachement marine nosy be avy moa ireto mpitatitra olona antsokosoko ireto no raisina an-tanana ny fikarakarana ireo zaza mbehivavy sy ny fanomezana sakafo azy ireo efa natolotra ny zandarimerim-pirenena kosa ny toy ny fanadihadiana mahakasika izao tsy fanarahan-dalàna izao ambokatra foana ny tagnamaro ny fandriam-pahalemana izay isaorantsika ny vahoaka izay manome ny vaovao tsy tapaka ary ara-potoana amin'ny mpitandro filaminana mariana eto koa fa ahitana vokatra koa ilay fiaraha-miasa izay misy eo amin'ny détachement marine nosy be sy ny gendarmerie nationale satria miara-miasa eo ampikaroana na mpanatanterahana zay vaovao azo zay nosy be fa misy ny opération mixte izay manerana sisytaniny nosy be ary misy ataonay koa atao hoe opération en mer izay manirana ny nosy madinidinika atao anatin'ny distrikany nosy be sy ny sisytaniny ambanja amin'izany ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana mitoy ny fanadihadiana raha tsy aivina efa matetika no ahatratrarana tranga tahaka izao amin'ny faritra indy nanamafy ny mpitandro filaminana fa tsy andefitra amin'ny fandikan-dalàna